Zay na atoandro hariva dia faly hanome tsiny ilay fitondram-panjakana foana hoe simba loatra ilay lalana fa mba asio fiheverana. Aoka kosa aloha hazava fa ho anay mpitolona dia nanasorana ihany filoha teo aloha tompoko dia ilay hoe lalana tsy fihinana. Satria tadiaviny amboarina daholo ity lalana rehetra rehetra ity nefa ny lalana tsy fihinana tsy mbola nisy olona angamba na iray ary afaka nanao hoe petit déjeuner ka hoe lalan'ny RN2 ohatra ny petit déjeuner ka noho izany hajao ilay tolona nataonay tompoko. Fa zay tsy te hahita hoe averina indray iny filoha iny dia hamboatra lalana indray iny filoha iny, zay tsy manaiky tompoko. Vahoaka madinika dia mila mandinika aloha alohan'ny mihenomenoana sao dia mba misy tombotsoa antsika vahoaka madinika kosa ary ao anatin'ireny hoe lavaka ngeza noho lalana ireny satria aoka ho fantatsika vahoaka madinika fa misy fotoana tsika na handevona ny razantsika ary tsika lavitra loatra ilay fandevenana ny razantsika ohatra hoe eo Antananarivo ianao handevona ny havanao ohatra any Tamatave rehefa mba rehefa tsy tsitsemana kosa anefa anie ilay lavaka e! Saino izany, rehefa tsy tsitsemana io lavaka io dia izay lavaka voalohany hitanao goaka eo dia tsy valaninao eo ny razanao. Maty foana ny anaran'io na alevina io na alevina any Tamatave. Izay tsy nieritreretintsika na dia mba hoe iray segondra akory ary. On veut demander des comptes, on veut avoir des explications! Et ça s'arrête là! Izany, ho anay tanora entrepreneur dia miketrika izay ao anatin'izao crise rehetra izao dia nanokatra izay a pont gris à gris fanaovana gris à gris manaivatsava an'iny Antananarivo Antananarivo ny gris à gris dia mamikitra tsara amin'ny sary pot anao ianao mamikitra tsara ianao manavatsava an'iny Manjakandriana iny ianao afaka adiny dimy ianao tonga any Moramanga tsy misy embouteillage tsy misy mpangaro paosy ho anareo moa izay efa zatra mitaingina kofafa tsy ho sarotra ho anareo akory na ny hifikitra amin'ity sary pot kely ity dia mamikitra ianao mamikitra ianao ny tanjonao dia tonga any Tamatave ianao dia eo an-tsapana ianao afaka mijanona kely mihinana fitsa dia mihodinkodina kely ianao mihinana fitsa fa ao anatin'izany nefa dia mamikitra ohatra hoe fifikiranao an'io vadin'olona ao an-tranonao io fikiro ny sary pot anao ohatra hoe fifikiranao an'io relation toxique efa hahafaty anao isan'andro isan'andro io fikirinao io fikirinao hatramin'ny farany tsy miala ianao tsy miala ianao fa mifanenjika toujours afara fikirinao io hatramin'ny farany.